Ampifanina tombo klasy tombo vavy no iarabanantsika rehetra izay manaraka ny fahitalavitra ONR TV ho amin'ity aliny talata faraka amroapolo ny volana aogositra taona 2020 sy 2020 ity ano malasanao ampiavana ihany koa anaraka sy anjou hatramin'ny farany antsipriama voatsika ireto ary ny lohateny vaovao. Miisa enina amby efapolo ireo candidat filoham-pirenena natafapetraka ny antota taratasy ny tetsin'ny fitsarana vombalalam-panorenana izay ny farana androany moa ny fepitoana fametrahana izany. Nivaly ny fanadinana CPE ho an'ny sisiko Antananarivo renivohitra ny atsara ny voka-panadinana raha oharina tamin'ny taondasa. Mbola tsy tanteraka ny fanadinana ara-panatanjahantena ho an'ny BEPC ho an'ny sisiko Antananarivo renivohitra sy Avaradrano. Ho amafisina ny marika amin'ny karapanondrom-pirenena isoroana ny osoka amin'izao akatoky ny fifidanana izao. Izany lohateny vaovao hiditra amin'ireo andinindininy sy ny antsipriandreny lohateny isika nisany nisongadina tamin'ity androany ity ny maresaka politika tafiakatra hatrany amin'ny enina amby efapolo no isan'ireo candidat nametraka ny antota taratasy filatsako vidina ho filoham-pirenena ho amin'ny fifidianana zay totsaina ny fahafito ny volana novambra ho avy izao eto Madagasikara ny ampy 2020 zany ireo candidat tamin'ity anio ity misy ny famtinana sy mifampafantarana anireto candidat sy ny antoko politika izay nanolotra azy ireto etiny atoky Benjamina eo amin'ny asariny Mamirina Razavitsoara. Ny farany androany tamin'ny 10:00 ny fepitoana farany ahafahana manatitra ny taratasy filatsako fidina filoham-pirenena tetsy amin'ny fitsarana avy momba lalam-panorenana. Miisa enina amby efapolo ireo mieritreritra ilatsako fidina filoham-pirenena nanatitra izay antota taratasy izay. Reto avy ary izy enina amby efapolo ireo: Andry Nirina Rajoelina avy amin'ny tanora malagasy vonona, Jean Ravelonarivo avy amin'ny atokom-bahoaka, Mayol André Christian Dieudonné avy amin'ny Guideo na fandresena ny fahantrana eto Madagasikara na ny ZFFM, Ernay Fanirso zanaky Madagasikara sy Parti Travailliste Malagasy na Patram, Jules Etienne Roland Madagasikara fivoarana, Rasolofondrasolo Zafy Maleo antsona hoe Dama Maleo avy amin'ny Manjary vahoaka, Rabary Andrianirina Paul avy amin'ny Miasa, Rabiarso Sara Parti Libéral Démocrate, ao ihany koa Randriamora Sata Soul Norbert avy amin'ny Union Démocrate Chrétien de Madagascar na ny UDECMAC AMTP, Ratsietson Jean-Jacques Zedidia fa efa mividy no ilainy malagasy, Perzik Jean Omer antsika i Madagascar, Rissara Razafy Rakotofiringa Solidarité des jeunes intellectuels pour l'avenir de Madagascar, Radilfe Mami Rissara Rosso ho amin'ny démocratie sociale, Rajonary Mampianina Rakotary manana hery martial hery vaovao an'ny Madagascar, Bezaza Marie Eliane Parti Social Démocrate de Madagascar na ny PSD, Ravaly manana marka avy amin'ny Tiko i Madagascar, Imbe Serge Jovial antoky ny fivoaran'ny Malagasy na Afima, Rasoamaka James Andriatsiety mamiko ny taniko Madagascar, Rajaonary Eric Francis Malagasy miray sy mifankaty, Andriano Elson José Michel avy amin'ny Arorika, Andriatseheno Lalaoarso Marcelin tafajiaby, Ratsiraka Iarovana Roland Malagasy tonga saina, Randriamapionina Joseph Martin RTM Refondation Totale de Madagascar, Rabaruel Bruno fahazavany Madagascar na Faima, Rakoto Jean-Pierre Ray Amandreny Jiro-pirenena, Radavidson Nandriaparany FFF, io ihany koa i Narson Stéphane avy amin'ny antoko gasy miara-mandroso, Rasolo Voangy Roseline Emma ezaka mampandroso atsika, Mahavimbona Alain gasikara antsika rehetra, Savaron Rasoamalala Armandine avy amin'ny Espace Vert, Rasolo Fonjoa Haingo Andrianjaka Malala avitra ho an'ny firenena, Rob Mananarivo Manantsoa Orlando Madagasikara vina sy fanantenana, Rakoto Mamonjy Jean Max Lider Fanilo, Zafy Vao Jean-Louis gasy mifankaty, Rasolonjatovy Falomampionna Fitambolangela IAD, eo ihany koa i Tabera Randriamanantsoa avy amin'ny antoko kitana, Ramarson Arlette avy amin'ny parrainage, Mahafaly solonandrasana Olivier Jocelyn orim-batony Madagasikara, Rahary manana Maminirina Aubertin Madagasikara endrika vanina,
Bezara Eliana Virginie na ininy Donia avy amin'ny gasy miara-mihinana, Ratsimbazafi Georges Désiré, eo ihany koa Rasolinaina Korodo Jean Félicien, Tanora Andry ny fampandrosoana na Tafa, Andrianirina Max Fabien Fanasiny Madagasikara, Tsiranana Philippe Madiomanana gasy mifankatiana Gasmi, Nirado Rafalmanana avy amin'ny fanahiny Maolona ary Ratsiraka Didier Ignace avy amin'ny Arema. Reo izy 7 mianadamianaka zay natonga ny antotaratasy filatsahako fidiny tetsy amin'ny fitsaranavy momba ny lalam-panorenana. Raha atao indray mijery dia ao reo candidat zay efa nandray anjara tamin'ny fifidianana tamin'ny taona 2013, tsy nahazo mihoatra ny 100,000. Ao reo candidat zay heverina fa candidat lehibe ao anatin'ny ity fifidianana ity, isan'izany ohatra ny filoham-perinasa Ery Rajaonarmampianina. Ao kosa ireo mbola anarana tsire mihitsy teo amin'izay tontolon'ny politika zay teto amintsika nefa dia mirotsaka ao anatin'izay fifidianana filoham-pirenena izay. Ny 20 Aogositra no hamoaka ny anaran'ireo afaka iazakazaka ao anatin'izay fifidianana filoham-pirenena izay ny fitsaranavo momba ny lalam-panorenana. Tsy de fahita firy toy ny any amin'ny firenena hafa ny eto Madagasikara satria dia betsaka hatrany ireo manatitra ny antotaratasy filatsahako fidina. Raha tamin'ny taona 2013 ohatra 770 no isan'ireo nanatitra zay taratasy izay, 730 no neken'ny fitsaranavy momba ny lalam-panorenana ny filatsahako fidiny. Andrasana araka izany ny daty 20 Aogositra ahafantarana ireo candidat raikitra hiatrika zay fifidianana filoham-pirenena amin'ny 7 volana Novambra izay. Izay zany ny lisitra ireo candidat zay nametraka ny antotaratasy filatsahako fidina. Mbola lisitra izay mametraka ny antotaratasy moa ireny rahantsika ireny fa miankina ny fanapahana avoaka ny fitsaranavy momba lalam-panorenana no afantarantsika anireo candidat zay nafen'ny fepetra amin'ny 20 ny volana Aogositra ho avy izao. Eo amin'izay lafin'ny politika izay nisan'ny nanaitra ny maro tamin'ity androany ity ny fanambarana filatsahako fidina ho filoham-pirenena izay nataon'Andriamatoa Mahafalo Olivier Solonarasana izay Prime Ministre nandritra ny ity fitondrana Ery Rajaonarmampianina ity. Ny antoko Orombatony Madagasikara moa no ilatsahany ho fidina ao anatin'izay fifidianana ho filohan'ny Repoblika ny Madagasikara zay io arivo moa dia tazana nanatitra ny antotaratasy i Mahafaly Olivier Solonarasana. Fanadidina hoentiny Jenita Soalalaina teo amin'ny sarin'ny Marco. Mandra-peona vetivety izany no teny noentin'Andriamatoa Mahafaly Solonarasana Olivier tamin'ny fotoana nanaovany fametraha-pialana. Tsy nanana olana tamin'ny filoham-pirenena Ery Rajaonarmampianina izy nandritra ny fotoana ny tantana ny ranonambarany ary tsy aka ny toerany mpanohitra mihitsy. Tsy ilaina intsony ny mamadika pejy fa boky mihitsy no mila soloana izay raha teo no teny filamatra hoentiny antoko. Rehefa nieritreritra ny tenako, rehefa ivavaka ihany koa satria kristianina ny tena dia nanapa-kevitra ampandretretena fa hirotsaka ho fidina amin'ny filoham-pirenena. Tsy nanenenako ny zavatra vita ary eto dia mibaboka ihany koa teo amin'ny zavatra tsy vita indrindra be da be ireny toy ny tsy fandriam-pahalemana kanefa na izany dia tiako ny milaza aminareo fa manaja nanaja hatramin'izay ary manaja ny filoham-pirenena ankehitriny aho, manaja ihany koa ny filoham-pirenena mivady. Tiako ny niara-niasa tamin'ny filoham-pirenena, tiako ihany koa ny fireneko. Kanefa tiako ny manambara amintsika androany fa tsy azo afangaro ny fihavanana sy ny raharam-pirenena zay natonga anahy tsy ny ambahamba fa nanapa-kevitra fa rehefa tsapako fa mila ny fireneko dia tsy ny ambahamba ndrotsaka ny sehatra mba ho fidina amin'io 7 volana Novambra ho avy izao. Izay zany ny Mahafaly Olivier Solonarasana zay candidat filoham-pirenena
amin'izao fotoana izao araka ny nampifantarana atsika dia nisa 20 zany ireo candidat izay nanatra ny antota taratasy filatsako fidina tamin'ity androany ity anisan'ny maro ny nanahitra ny voaka malagasy rehefa farany ohatrao voabetsaka ireo candidat manatra ny antota taratasy filatsako fidina nisy ihany koa ny candidat zay natolotry ny sepama no tsy tafiditra intsony satria tara tamin'ny ora izay nome ny fitsarana avy momba ny alalam-pandrenana tadela be ny lalana tiavina rakotondina no hanao ny fanadina mandra-peona vetivety izany no teny noentina andriamato mahafaly sy olonandrasina Olivier tamin'ny fotoana nanaova ny fametraha-pialana tsy nanana ho an'ny candidat mahafaly sy olonandrasana Olivier dia nambarany fa tsy hipetraka amin'ny toeran'ny mpanohitra ny tenany fa mpanarina nisy ny lesoka hita teto anivon'ny firenena ka anjaran'ny candidat no manarina izany lesoka izany. Lisy moa voalohany tsy etraketraka na fitiavana voninahitra ho anahy manokana ny rotsahana hoe latsaka fidiana filoham-pirenena zany mitaky adidy zany adidy goavana ho firenena ary tsy maintsy misy zavatra betsaka tsy maintsy fiafina ao anatin'izay sakrifisy ka amadidy zay amin'ny maha olo-pirenena zany everiko fa manana adidy sy andraikitra ny tena koa mba hitondra ny anjara biriko amin'izay zany eo amin'ny fampandrosoana ny firenena azoko le tianao tenenina hoe efa tao anatin'ny gouvernement zay no antony tenenako tamin'ny maraina ho anareo zay nanatrika teo aminay sy ny filoham-pirenena tsy misy ny olana tena tiako tenenina zany io tsoroko eto fa tena nandray tombotsoa be da be isy zavatra nafinahitra ny arahana hatramin'izay ka hatramin'izao fa ny teny foana hoe tsy azo afangaro ny raharam-pihavanana sy ny raharam-pirenena. Mila fanovana sy olom-bavao ny firenena raha ny nambaran'Andriamato Rasolofinjoa Aingo avy amin'ny avitra ho an'ny firenena. Vaovao efa volavolana tamin'ny politika, volavolana tamin'ny fitiavana amin'ny razana, volavolana tamin'ny fitiavana amin'ny vahoaka, tsy vahoaka, tsy foko, tsy vondro, fa vahoaka ray, vahoaka rehetra zany no arovana amin'ny fitiavan-tanindrazana izy ka tsy dia betsaka ny resaka fa mbola iresaka tsika aorianao amin'ny zavatra rehetra atao. Lahara-pahamena ny fanarenana ny firenena ary omena sehatra ihany koa ny tanora raha ny nambara ny candidat ny Rado Rafalimanana. Voalaza toko hoe manana campagne firenena arabo ianao manao fanampahamarina raha misy profany aminao dia meo anahy fa tsy misy zany tsy marina zany mipetraka tany Dubai folo taona ny fipetrahana any Dubai tsy midika mihitsy hoe manana contrat arabo ary ny zavatra anankiray dia ny tenako dia mpandraraha ary manana ny orinasako vondrony orinasako zay sandrahaka eto tany zay mipetraka tany Dubai efa nanapa-kevitra tsy nanomboka ny efa janoary efa tsy mitantana ny orinasako tsony fa ny eto dia anarina firenena. Mila mangarahara ny fifidianana raha ny nambaran'Andriamato Arlette Ramarson avy amin'ny VTT-FM na ny vondrony Tia Tanindrazana ho fanondrenana ny Madagasikara. Zao tokony atao dia hoe mangarahara ny fifidianana dia iteo raha ohatra hoe mangarahara marina fa inareo tsy miteny an'izany ange hoe tsy mangarahara amin'ny fotoana zao fa iteo raha ohatra ka mangarahara na tsy mangarahara ny fifidianana iteo fandeny zavatra rehetrarehetra dia anisan'ny tsika rehetrarehetra oko braqué mastika hoe tena mety marina ve tena mandeha marina ve le izy dia amin'ny ariravin'ny ho an'ny Jean-Marc Rakotomamonjy izay natolotry ny antoko leader fanily kosa dia hitondra ny anjara birikiny ho tsaratsara kokoa ho an'ny fampandrosoana ny firenena ny tenany. Tsaka ho fidiana dia tsy avy amin'ny alalany Andriamato Herajon Armampiana fa noho ny fahatsapako fa zanaky ty Tanindrazana zanaky ty Madagasikara ty ny tenako olom-pirenena afaka mahaleo tena ary mahatsapa fa manana andraikitra lehibe tokony hitondra ny anjara biriky koa amin'ny fitaritana ny tontolo ho tsaratsara kokoa ho an'ny firenena sy ho an'ny vahoaka malagasy iarahantsika mahita ny taontsika hoe ny fifanipahany raha zay angamba ny azo lazana azy amin'ny harena lehibe tsy hita pesipesena
zay nomen'andriamanitra antinositsika ity ary nataony onosy mihitsy tsy miady sisy tany na amin'izy na amin'izy fa any amin'ny ranomasina tokoa no misy izy tany zay ifampizarantsika amin'ny hafa. Izany makasika an'ireo kandida 20 zay nametraka ny antotatasy filatsaka fidinina tamin'ity androany ity Andriamatora Vohatra Claude avy amin'ny Sempama dia tsy voarain'ny ACC intsony zany satria dila ny tamin'ny 10 ora fepotona farany napetraka ny fitsarana avy momba ra-pandena nafana mametraka an'izay taratasy filatsaka fidinina izay fa makasika ny fanikevitra ireo olon-tsotra izay sendra ny mpanao gazetanay kosa dia nambaran'izy ireo fa tsy mametraka olana amin'ny famaroan'ireo kandida izay latsaka ofidina ofilom-pirenena ny olom-pirenena izay asendra ny micro anay nambaran'izy ireo fa marika ny fandraisana ndraikitra eto amin'ny firenena izany ary mafitovy lenta ny olom-pirenena rehetra any amin'ny fandraisana ndraikitra eto Madagasikara. Anja minano menjanahary sy afitra lalaina no nanao ny fanadinina. Tao anatin'ny fametrahana ny antota taratasy filatsaka fidina indro metona izao ny taona 2024 sy ity taona 2024 ity dia saka maro hatrany ny isan'ireo olona nanatitra ny antota taratasy teo anivon'ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana na ny ACC izay maniry ny ho kandida ho filoham-pirenena satria dia efa saika mahatratra hatramin'ny 70 mahery anoany foana izany. Anisan'ny mahamenatra moa ny tranga tahaka izao satria tsy dia fahita loatra any amin'ireo firenena mandroso raha tsy aty Afrika ireriany. Tsy dia mametraka olana loatra amin'izay famaroan'ny kandida izay kosa nefa ny akamaroan'ireo olona izay nanontaniana satria dia afaka misafidy tsara ny vahoaka malagasy amin'izay heveriny fa afaka mitondra ny firenena raha ny faneho-kevitra izy ireo hatrany. Ihany koa ny fiheverany maro fa miteraka filaminana kokoa ny fahabetsahan'izy ireo mba tsy isiany ny teny mivoaka fa misy ny fanavakavahana. Saingy nanamafy ireo olona fa tsy tokony tsangan'olona intsony no jerena fa tsanga-kevitra amin'izay. Mety misy ampiny any atsika satria aloha be dabenitra mba iova mihitsy izy fa raha olona roa hoe avavelo teo ihany teo dia tsy mety aloha mba ilevoko indray no mba latsaka zao mihitsy zao no latsaka tena tiana. Fahitako anazy aloha zany dia samy ezaka ny hoe hotongoan'ny toerana daholo zareo raha fahitako anazy amin'izao fa le izy zany raha ny tena marina tokony hoe ilatsaka hoe ampilaminana hoe lamandaa zany tena zavatra marina fa sy raha misy rotana izy dia lasana ny majinika tearina raha le majinika le lasa mijaly amin'ny ady politika zany. Nena zany ny tsangakevitra ny tena marina raha amin'andro fa tsy ny olona tsinona raha fa tonga eo amin'ny toerana nge tsy arakarak'izay tsy rehetra ny saina fa zany hoe araka maha-olo-mpanjakana anao dia ho-pirenena anao dia tsy maintsy hoe manana ny safidy betsaka rehefa tsy mety ka be da be zany ny olona tsy tokony latsaka amin'ireny efa latsaka ho kandida. Misy tsy manana tsaikefa momba izay atao dia nefa fitiavana dia sehoseho fotsiny mahatonga azy latsaka. Anoferana zany tokony mba olona hoe capable tsara amin'izany latsaka président. Izany makasika ny lafiny politika tsy hivinatrano moa zany fa ny 20 ny volana aogositra ho avy zao zany no ivoaka ny listy ireo kandida nafen'ny fipetra ho avoaka ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana aorian'izay dia isy ny atsapaka ho ataon'ny voamera-pirenena maleo tena misana ny fividianana mahakasika ny laharan'ireo kandida ho anatin'ny bileta tokana. Ivadika pejy ambavao hafa isika eo amin'ny lafiny fanabeazana dia anio no ivaly ny fokam-panadinana CPU amin'ny farampadidim-pampianarana eto Antananarivo renivohitra raha toa ka efa mivoaka izany ny anatin'ny tamandrotra serasera anio alina no hipetraka ny petadrindrina eny anivon'ny fobe toerana izay nanalana ny fanadinana CPE. Niakatra ny tapahafana ho an'ny teto Antananarivo renivohitra niakatra 7 faingo araiky ambimpolo isanjato raha toka vola amin'ny 10 faingo 20 isanjato izany tamin'ny atondasa tsara ny vokatra ho atsika eto Antananarivo renivohitra araka ty fanadinana zay hoentiny Clara Raholo Manantso sy Fanoela Andriana Tenaina teo amin'ny sariny afatra lalaina ity.
tsara ny voka-panadinana CP ho an'ny Cisco eto Antananarivo renivohitra niakatra ny tahapahafahana satria dia lasa 3.70 faingo 2.20 isan-jato izany raha 8.30 faingo 4.20 isan-jato kosa izany tamin'ny taondasa izany hoe nisy fiakarany 5.20 faingo 5.30 isan-jato ny tahapahafahana tamin'ny ity taom-pianarana ity raha pitsy moa ny voaka ny peta-drindrina ny valin'ny fanadinana CP. Tamin'ny efatra ora sasany teo no nanomboka ny délibération dia taoriana ny délibération izay dia mivoaka amin'ny voka-panadinana ka tamin'ireo mpiadina ny misa 7.70 telo alina izay niatrika ny CP dia ny 10.7 arivo alina tamin'ireo izany no afaka CP izany hoe ny kany dia 3.70 faingo 2.20 isan-jato ny tahapahafahana tamin'ity taona ity raha ohatra ka saina tamin'ny tena dia misy fisolotana satria ny tamin'ny erisaina izany eo amin'ny 20.7 sy arivo telo alina no isan'ny mpiadina ka ny ray 3.7 sy arivo ray alina tamin'iny no afaka izay ny kany mijerena dia 5.20 faingo 2.20 isan-jato dia izany no voka-panadinana tamin'ity ny voan'ny eny amin'ny centre tsirairay avy dia eny izany ny ray aman-dreny no mijery ny valiny fa ezahana ny voan'ny androany alina satria mbola eo am-perinasa mihitsy izao izany ny association karazana dia amin'ny famoahana izany amin'ny taratasy dia ny peta-drindrina izany dia raha fisy maraina dia nareo dia efa afaka mijery azy eny amin'ny fodiam-panadinana zanak'ireo tsirairay avy. Dia mirary soa sady ho an'ireo mpianatra izay afaka n'izany fanadinam-panjakana izany moa isika eo amin'ny lafiny fanabeazana izay hatrany dia mbola akamatatra aloha hatreto ny amin'ny mety ho isin'ny adina ara-panatanjahantena eo amin'ny fanadinam-panjakana BEPC ho amin'ny ity ataona ity ho an'ny farim-piadidina ito Antananarivo renivohitra sy ny any amin'ny faritra avaratrano tsy mbola nisy mantsy ny fampafantarana ny fotoana izay anatanterana izany ho an'ireto farim-piadidim-pampianarana roa ireto raha ka efa navitany azy kosa ny any amin'ny farim-piadidim-pampianarana hafa sy ny distrika hafa eto Madagasikara ireo mpampianatra fanatanjahantena izay nantaniny mpanao gazety dia nanamafy fa mbola ifandinika aloha andrasana araka izany no mety isin'ity adina ara-panatanjahantena eo amin'ny mpiadana BEPC ho amin'ity taona 20 sy 20 ity Clara Raholomanantsoa sy afitra lalaina no nanao ny fanadidina. Araka ny fanazavana dia mbola miankina amin'ny fifampitinian'ny mpampianatra fanatanjahantena no anapana ny daty mazava anaovana izany nambara kosa nefa fa vinavinaina ho aoriny ny adina antsoratra izy ity nisy nefa navita ny adina ara-panatanjahantena ho an'ny faritra hafa toy ny faritra Atsimondrano izay natao ny volana May lasa teo iny raha ny vinavina moa dia tokony tamin'ny volana Jona no nanatanterana ny amin'ny faritra sasany saingy tsy tanteraka izany noho ny olana samihafa arak'izany mbola tsy fantatra mazava ny daty hanatanterana izany ho an'ny eto Antananarivo renivohitra sy Avaradrano mbola tsy nazahoana fanazavana kosa hatreto ny eo anivon'ny ministera mahakasika izany. Izany makasiky ny lafiny fanabeazana fa lafa mavoava kosa dia ny fanamafisana miaraka fiarovana amin'ny karapanondrom-pirenena no vahaolana ventin'ny tompona raikitra isoroana mitranga fisolokina amin'izao akatoko ny fividianana izao eo amin'izay lafiny karapanondrom-pirenena izay ny antony dia fantatra fa betsaka ireo natratrarana an'izay karapanondrom-pirenena santoka izay raha ny fanazavana dia fantatra ihany koa fa efa misy ny fipetra izay raisan'ny tompona andraikitra mahakasika ny fanotana karapanondrom-pirenena eny anivon'ny distrika ankehitriny dia efa voavoa kosa ny olona ny tsy fisina ny taratasy mpanotana anireny karapanondrom-pirenena ireny anjaminano aminjanahary afitra lany. Anisany mampitarainany maro ny tsy fisiany ny taratasy nahafahana nanao ny karapanondrom-pirenena tao anatin'ny volana vitsivitsy lasa izay ka niteraka fitarazona tamin'ny fikarakarana taratasy maro izay ilain'ny mponina amin'ny andavanandro toy ny eo amin'ny lafiny fitadiavana azy. Ny fahatarandreo taratasy fanaovana karapanondro izay hafarana any Allemagne no antony tsy nahafahana nanatonta izany ara-potoana raha ny fanazavana nety ny avy eo anivon'ny tramprinty nasionaly nangatahana mantsy ny fanamafisana bebe kokoa ny marika fiarovana amin'ireny karapanondrom-pirenena
firenena ireny ialana amin'ny osika mety hitranga amin'izao akatoko ny fifidianana izao. Hatreto dia efa nanomboka niverina amin'ny laonina izany fanatotana ny taratasy fanaovana karapanondro izany satria dia efa nisy ireo natota ary mbola hitohy amin'ity herinandro ity izany izay verina nodidina ny iray hetsy moa ny karapanondro pirenena antota. Ary ny fanazavana voaray dia tsy miankina amin'ny trano internasionaly ny tsy fahampiana eo amin'izany farakaraky ny komandy izay atao ministera ny atany no ahafahana manatota ny karapanondro pirenena. Taratasy io namboarina an'io afarana anvelany taratasy namboarina ny karapanondro. Ianao fanafarana azy zay tsy hoe tonga dia hoe lany le izy dia afarana atsy ambadika atsy fa misy pitsipisiny amin'ny resaka fitatana bolam-panjakana amin'ny resaka marché public misy pitsipisiny sy maintsy arahana. Izay pitsipitsiny zay narahana dia atsika koa no hoe hiditra amin'ny resaka fanovana misimisy kokoa sécurisation na zavatra kokoa dia nangataka plus de sécurité amin'ny resaka taratasy ny karapanondro. Dia tsy tsika rery koa nefa mikomandy ao amin'ilay orinasy fa ao koa nge misy firenena maro mikomandy ao. Ao anatin'izay fialana amin'ny osika izay dia tokony efa iroso amin'ny fametrahana karapanondro biometrika ihany koa i Madagasikara satria dia maro no tombontsoa azo ao anatin'izany no manamora ny fampandehanan-draharaha isan-karazany raha tsy resaka fotsiny ny fanamorana eo amin'ny lafiny fifidianana saingy mila fotoana nefa ny fametrahana ny karapanondro biometrika satria mety aharitra hatrany amin'ny 5 taona mihitsy izany. Io zany tsy resaka sakana arabola tsy ahafahan'ny Madagasikara tsy manao le karapanondro biometrika fa ny antony dia tsotra fotsiny eo amin'ny karapanondro biometrika mila firaisan'ny fiarahamonina angamba ny matena azy kokoa satria mila miditra zao ny ministère de l'intérieur ny sécurité publique amin'ny resaka base de données satria mila rehetra agnaty base de données misy idiran'ny finance zany satria misy olona manana activité reny ny base de données ny impôt douane sy maintsy misy base de données iray iraisana akelatiny be zany na ho an'ny sécurité intérieure na ho an'izy fa tsy resaka arabola zany tsy nanaovana le izy fa resaka fandaminana fotsiny mba tsy akorotana le zavatra zay atao sy efa mandeha amin'izao fotoana zao fa na tiatsika na sy tiatsika tsy maintsy miditra amin'ny fanatanterahana ny bascule makany amin'ny biometrika Madagasikara karapanondro ary efa fantatsika tsara fa voateky ny lalana momba ny dématérialisation ny taratasy io zany mifoana tsiketsika na étiquette marché io mety hiova biometrika io atsoatsy. Mbola tsy fantatra hatreto ny fotoana izay anatanterahana ny fanadinam-panjakana hiditra ho mpitsara itsy amin'ny UNMG na ny École nationale de magistrature et greffe atao aoriana ny trangana kolikoly izay nisy ny fifananana ny fahenina ny volana febroary lasa teo izay voatery tsy maintsy nanafoanana ny voka-panadinana tamin'ity fifananana ity. Nanao ny fanadidinana Anjaminana Menjanahary after ya mbola tsy voana moa ny sary mahakasika an'izay lafin'ny fifananana hiditra ho mpitsara itsy amin'ny UNMG izay fa iresantsika kosa indray ny tontolon'ny lafin'ny sosialy dia miverina indray ny fatsitseman'ny lakan-drano eto Antananarivo renivohitra amin'izao fotoana izao tsy misy ny fandraisana andraikitra izay ataon'ny ben'ny tanàna fa variana miroso makany amin'ny fifidianana filoham-pirenena Ramatoa Lalao Ravalomanana manohana ny vadany adiny tanteraka Antananarivo renivohitra amin'izao fotoana izao atahorana nefa ny fiakaran-drano izay miteraka fahalotona sy valana retina maro eto Antananarivo renivohitra. Fanuela Andrena Tenaina Clara Raholo Manantsoa ary Afitra Lanaina nanao izay fanadidin'izay. Ny akabeazandreo lakan-drano eto Antananarivo dia tsy ny vaky avokoa ka manahirana ny andavanandro ny mponina rehefa vanim-potoana ny fahavaratra. Misy kosa nefa ny fepetra efa noraisiny vokotany amin'izany ny hita ety amin'ny vokotany Andavamamba anaty azy voalohany satria dia efa miroso amin'ny fanadiovana ireo lakan-drano maloto ireo ny mponina isa-maraina. Ny fanadiovana disan'andro mihitsy ny fanadiovana tarana disan'andro. Matetika ety ny vokotany eny tena manao azy misy enkely ny association fandraindray fa ny vokotany ny tena etsekilan'izay ilaina fandraisana andraikitra ireo mponina ihany koa moa ny fahadiovan'ny tanàna mba hisorohana ireo valana retina mety ateraka izany. Dia manainga antsika ireo zany
mba hitandrina amin'ny fako satria efa misy baka ordure mofony koa efa manadio fona na izany aza ilaina ihany koa ny fandraisana ndraikitra ny eo anivon'ny commune Antananarivo renivohitra raha ny hita mantsy dia variana amin'ny politika ny ben'ny tanàna Antananarivo ka tsy mahita ireny lakan-dranotsetsina sy maloto ireny intsony. Andrasana zany ny fandraisana ndraikitra ataon'ny ramatoa Lalao Ravalomanana izay ben'ny tanàna Antananarivo renivohitra. Ilatsaka ho ben'ny tanàna ikarakara ny Antananarivo mantsy no ny fidianany vahoaka azy fa tsy anomana ny fampelezakevitra ho an'ny Andriamatoa Marc Ravalomanana izay andefy mandriny. Efa vonina kosa ny sary mahakasika an'ilay fifananana hiditra ompitsara itsy amin'ny ENMG na ny École nationale de la magistrature et des greffiers andeha ho rahantsika hatrany ary ny fanadidina hoentiny anjaminana menjanahary sy afitra lay. Mitaraina manoloana ny mety ana foana ny fanadinana fifananana hidirana mpitsara sy prakitra raha etsy amin'ny ENMG ireo mpiadina raha ho amin'ny ity taona ity satria raha ny fahenina sy fafito ny volana febroary no nanatanterana ny fanadinana voalohany dia voatery tsy maintsy nofoanana izany no ny fahitana fa maro ny trangana kolokolo tao anatiny. Raha ny fantatra moa dia nisoloana nandritra ny filan-kevitra ny minisitra ny voalohan'ny volana lasa teo ny taleny ENMG na ny École nationale de la magistrature et des greffes ary efa misy ny olona voatendry amin'izany toerana izany. Andrasana araka izany ny fifamindrampahefana eo amin'ny rodota sy ny fitondrana fanazavana mahakasika ny toany ity fanadinam-panjakana ity. Eo amin'ny lafiny toekarena kosa indray dia azo tombony ny mpandrara malagasy satria ifanerasera amin'ny mpandrara avy any ivelany. Mahatratra folo koa ny karazana fifanalozakevitra izay ho tanterana mandritra ny hetsika RSE na ny responsabilité sociétable de l'entreprise. Izany moa dia ho tanterana itsy amin'ny kalitaona anosy ny faraika amin'ny telopolo ny volana aogositra ho avy izao hatramin'ny voalohan'ny volana septambra. Nanao ny fanadidina Tsenita Soalalaina eo amin'ny sariny Marco Ranaivo Mamontsy. Ny karazana fifanankalozakevitra izay ho ataon'ireo mpitantana orinasa mandritra io fotoana io fa ifatohana manokana ny mahakasika ny fahaiza-mitantana sy ny ady amin'ny kolikoly. Betsaka ireo orinasa ny mbola tsy mahafantatra ny RSE na ny responsabilité sociétale de l'entreprise sy ny tombony amin'ny fampiarana izany izay mifantoka bebe kokoa amin'ny lafiny sosialy. Ny RSE moa zany fahafantarako azy hatreto mbola tsy misy teny gasy na indikana azy fa raha resitsika hoe avaditoetra indray zany ny RSE dia hoe fandraisana ndraikitra orinasa anankiray eo amin'ny fomba fitantanany an'ilay orinasa ka tokony mijery izy mijery ny resaka sosialy zany hoe sosialy eo ampiasana fa sosialy koa ty ivelany sy raha tokony hijery koa izy hoe ahoana moa ny aktivité ny asa zany sy animba ny tontolo iainana rehefa koa tokony hoe hanatsara an'izay tontolo iainana. Fa ny zavatra tena andrasanay amin'ilay salon zany no changement de comportement zany hoe tokony hitombo kokoa zany ny orinasa tokony hitatsika taratra kokoa manomboka mandray antanana an'ilay izy koa zany fanjakana hoe mampirisika kokoa ny orinasa. Zay zany ny tany amin'ny toeram-piasana anankiray mety miavaka kokoa zany ny orinasa dia mametraka ny atao hoe RSE satria mety mitsinjo zany izy hoe ahoana ny afahana mitazona ny mpiasa omena formation mety tsara ny condition de travail mety mahazo assurance mety mijanona elaela ao anaty société anankiray zany le mpiasa. Efapolo ny isandreo orinasa andray anjara mandritra io hetsika io anisan'ny tanjona amin'izany moa ny fampiarana ny RSE sy andresy lahatra ireo orinasa tsy miankina ifarimbona hiady amin'ny tsy fanjari-tsakafo. Iny lafam-bavao mahakasika ny RSE iny koa tompalasa tombovavy no etsika manakatona ny fampalalam-bavao eto amin'ny ONR TV ao amin'ity alina ity mankasitraka anao indrindra nanaraka sy nanjeo izany hatramin'ny farany ary manome fotoananao ao amin'ny manaraka indray azadino amin'ny dimy ora sy sasany ny fotoanatsika amin'ny famerenana ny fampalalam-bavao raha hampitso maraina. Azadino fahorinan'izao fampalalam-bavao zao dia isy ny oronatsary mahafinaritra toy ny mahazatra izay anisan'ny tena ankafizinareo an'ity fahitalavitra ONR TV ity izay anasananareo amin'ny pitiavana tsy saraka aminay hatramin'ny farany. Mametraka ny mandrapitafa tompolasy tompavy.